Ilazao ny eo akaikinao androany fa raha te hamirapiratra ohatry ny mokasin pasitera no avinao dia misy fanalahidiny eo amin'ny tontolon'ny ara-panahy. Mila manome an'Andriamanitra ianao androany. Ilazao ny eo akaikinao fa mila manome an'Andriamanitra ianao androany. Andriamanitra hoe tsy tiany arizatonao ranadahy. Jereo amin'ny masony izy dia teneno hoe tsy mila ny roanjatonao Andriamanitra hoe ranabavy. Andriamanitra akory tsy receveur ny 133 ka hila majinika. Andriamanitra akory tsy mitazona WC public ka hila ny majinika anao. Ilazao ny eo akaikinao. Reseo lahatra ny tenanao hoe ny Andriamanitra ivavahako tsy mitazona WC public ka tsy mila arizato sy mila 200. Fa anio ny fotoana, raha te hamirapiratra ohatry ny pasitera no avinao, anio ny fotoana. Saisisseo! Seleo amin'ny fanatitra izany faminaniana izany androany. Seleo amin'ny fanatitra izany. Baikointsika ny lanitra androany ranadahy sy ranabavy. Teneno ny akaikinao androany. Baikoy ny lanitra hoe, fa miandry ny baikonao Andriamanitra vao afaka mihetsika eo amin'ny fiainanao. Rehefa tsy baikoinao Andriamanitra dia tsy afaka mihetsika eo amin'ny fiainanao. Rehefa tsy hibaiko ianao dia alao hibaikoinay an'Azy. Aleloia! Andriamanitra androany miteny aminao. Miteny aminao ny tenin'Andriamanitra androany fa an'Andriamanitra ny tany sy izay rehetra eo aminy. La France izany an'iza? An'Andriamanitra. Etazonia an'iza? An'Andriamanitra. Canada an'iza? An'Andriamanitra. Australie an'iza? An'Andriamanitra. Ary Suisse? An'Andriamanitra. Ouagadougou ihany tsy an'Andriamanitra. Ny ambanivohitr'i Zimbabwe teneno akaikinao fa tsy an'Andriamanitra. Tsy handefa ny zanak'Andriamanitra any ambanivohitr'i Zimbabwe mihitsy Andriamanitra akory. Raha Andriamanitra fitiavana Izy tsy handefa anao any fa any Etazonia no andefasany anao. Selao mifanatitra izany e! Ny fanahiko androany fa misy olona eto androany antsoina hoe Liva manao lobaka fotsy sy pataloha mainty 45 taona manambady efatra voan'ny sida. Ianao ilay mipenimpenina isan'andro hoe te ho any andafy. Tsy mila mametraka visa akory ianao raha te ho any Etazonia fa amin'ity herinandro ity mbola tsy mifarana ny herinandro dia hiantso anao ny président any Etazonia, hiantso anao Emmanuel Macron hoe tongava ianao Liva aty amin'ny Maison Blanche fa misy ambom-bary kely aty. Aleloia! Aleloia! Fa ny mpiandry ahy tsy hanan-java-mahory ahy. Izay ny tenin'Andriamanitra dia izay no inoako. Matoa ianao kristiana ka hoe ory, matoa ianao kristiana ka miaina ao anatina fahatrana, miaina ao anatina tsy fisiana, tsy kristiana ianao fa kristiana bénévole. Za teneniko anao, za tsy ho voan'ny AVC zany aho, za tsy ho voan'ny accident zany aho, za tsy ho voan'ny sery zany aho. Poa! Poa! Avotsotro aminao ny hosotro antaresy androany. Ny hosotro antaresy ilay mahatonga an'ilay tsy mila mitady vola fa ny vola no mitady anao. Hoy izao tontolo izao aminao hoe, l'avenir appartient à celui qui se lève tôt. Ny akoho izao mifoha maraina, inona fiafarany? Laoka izy rehefa krismasy, laoka izy rehefa paska. Fa androany tenenina eo akaikinao hoe za hoe tsy akoho fa hanao grasse matinée aho fa zanak'Andriamanitra amby 12 aho hoe mifody amin'izay tsy misy dépense na sakafo maraina. Aleloia! Zao koa dia entina aty am-piangonana ny fiche de paie satria misy aminareo miteny ny fanahy hoe misy aminareo mikarama 100 000 ariary nefa tsy ampahafolon'izay akory ny entinareo aty. Ampahafolony ilay izy fa tsy ampahadiminy, teneno ny eo akaikinao. Koa tsy nahita tory fa niteny tamiko Andriamanitra hoe misy olona te ho tahian'Andriamanitra androany ka manomboka izao dia misy fampindramam-bola ato amin'ny fiangonana, tsy maintsy mindram-bola ny mpiangona tsirairay avy ka tahaka izao ny findramam-bola ato amin'ny fiangonana. Aleloia! Teneno ny akaikinao hoe henoy tsara raha te hihinana fatiny. Henoy tsara ary raha ohatra ka hoe mindram-bola ianao dia ny atsasany tsy averinao fa ny atsasany averinao miaraka amin'ny zanany. Rehefa atao nefa ny totaly dia ilay averinao miaraka amin'ny zanany mbola betsaka noho ilay atsasan'ilay tsy averinao. Izay ilay hoe fetsifetsy evangelika, izay ilay fanahin'ny FMI.